Zahay tsy magneky an'ireny hitsahany reny fa mamono. Mbola any anaty ala ireo ilay namana izay ao anatin'ny fikambanana Mazoto moa zany, izay manohatra an'ilay tetikasa Base Toliara. Ireo moa zany dia marihako hoe tsy izany nanangana ny fikambanana Mazoto aloha fa ny namana Théo Rakotovao, fa ny tovizanay kosa dia samy manohatra an'ilay tetikasa Base Toliara. Izay moa izany ao anatin'izay dia lasa tondroina indray hoe manohatra fampandrosoana. Izay izao ny fiantso anay. Izay mihitsy ny commentaire alefa zareo ato. Any atsimo amin'izao fotoana izao, satria heverina izany hoe manana modely nge tsika Ambatovy sy QMM, tsy hiteny zavatra be dia be aho, inona ny tombony amin'ireny. I Sakarahy, distrikan'i Sakarahy, Ny commune anie Ilakaka anie milliard isan'andro ny vola mivoaka ao e, fa mba mandehana ao amin'izany distrikan'i Sakaraha izany, eo an-tampon-tanàna fa na goudron un kilomètre ary tsy hitanao ao, ao anatin'izany. Manana ohatra mazava izany ilay faritra atsimo raha ilay fitrandrahana harem-pirenena io. Dia miverina amin'ilay namana any anaty ala, izay ilay mampalahelo ao anatin'ilay izy. Satria ve tsika tsy mitovy hevitra? Satria ve izay manohatra an'ilay tetikasa izany dia lasa enjehana ilay mpiara-mitolona aminay dia lasa milefa any anaty ala, taraiky aty an-tanàna ny vady aman-janany. Tamin'ny fotoana nandalovanay tany, nahatratra an'ireny raharaha anay, efa 3 herinandro ireo namany ireo no voatery mipetraka any anaty ala. Fa falako azy aloha biby no mipetraka any anaty ala, ny Mikea ary efa tsy fidiny. Amin'izao fotoana izao efa mba samy mitady ny fomba hoe ahoana no hamoahana an'ireo Mikea ireo ao anaty ala. Ity indray izany, olona noho ny tsy fitovian-kevitra dia enjehina dia lasa mipetraka any anaty ala. Ary izay no tena zava-doza, nananganan-dry zareo an'ilay atao hoe milisy. Ny ahy aloha dia tena tondroiko mihitsy hoe milisy ilay voromahery satria tsy ara-dalàna izany ao anatin'ilay izy. Lazaina fa ny nananganana an'ilay milisy voromahery dia hoe Andaminana ny tsy fandriampahalemana ao amin'ny kaominina Ankilimaliny sy kaominina Tsanisia. Izay no nananganana azy. Kay ilay izy rehefa avy eo efa fantatra ihany ilay objectif izany fa anenjehana an'ireto ilay namana ao amin'ny mazoto tsy mitovy hevitra amin'ilay resaka fanoherana ny tetikasa Base Toliara. Ary eto aho dia miala tsiny, fantatra ange ilay olona lehibe an'ilay atao hoe Voromahery dia inona ny zavatra ataony ao anatin'io kaominina Ankilimaliny sy distrikan'i Toliara faharoa io. Fantatro izany, fa izahay izany mbola niezaka ihany hoe satria mpiray tanàna, satria mpiray tanindrazana, dia ohatran'ny mba hoe nafinafenina tao tamin'izany zavatra izany. Fa amin'izao fotoana izao izany, nananganan-dRareo an'ilay milisy izany dia hoentina hanenjehana anay, dia miala tsiny kosa, tsy afaka ny hitazam-potsiny izay. Mba ho fandaminana, hamoahana an'ireo namana ireo tao anaty ala, izay no nanamborana anay. Hatramin'izao izany ireo mbola any. Maître Julien ity ary ny fositra rehetra rehetra. Mitondra an'ireto voromahery ireto dia ohatran'ny karazana milisy mihitsy amin'izao fotoana izao any Benenja satria miaraka amin'ny vazaha io. Tsy azo io taninay nanako anay io zahay ry Tompo e. Mitovy ao amin'ny EPP Benetsy ireo mpitandro ny filaminana. Fiarovana tanindrazana fandrosoana. Aia moa fiarovana tanindrazana zao?